Ry havagna aby, Salam alaikum ny assalam alaikum, bonjour ny bonjour, bonjour tout le monde, bonjour anareo jiaby mizaha ato. Bon, momba ny vidéo tsika baka tsy nino fa raha mandalo. Maro baka raha mandalo amintsika ty, atsika koa mbela velogno. Fa izy edy zegny tsy atao tambagna. Tsy io mbo ny video naka fa Madagascar mbo ny video naka. Za ty koa boka mivolagna maro malahelo fa za olo tant pis. Za olo je m'en fous raha. Tsisy raha jeregna. Za koa fa misy raha ty volagniko za mivolagna. Ke raha volagniko amin'ny raha mandalo à Majunga ndraiky Nosy Be. Jaly baka fa jaly edy mahazo antsika ao fa tsy haintsika ny ny marigny nazy. Amy jaly. Nivadiky lamaody koa amintsika zao ty lamaody ny tsy raha manjary fa raha tsy manjary. Olo be hoe za mbala io tsy haiko mizaha commentaire nareo za mbala mivola hoe anao fa magnano ah ya nakà fa ataoko. Bon antena nivadiky lamaody olo baka magnano lamaody raha manjary. Nivadiky lamaody ny ataondreo fililiagna tsy haiky tsy ampy taogno. Fanambadiagna tsy haiky tsy magnontogno. Io zegny ny mamparary fô zegny antena misy zanaka, antena fa ray aman-dreny, maha ray aman-dreny koa ray aman-dreny, mahinakinika antena mahita lehilahy be hoe hamintaogno nany an sakinao zegny anao. Na olo maventy fo vadinao mbela marary hum hitsaka tsaiky madiniky tsy ampy taogno tsôta taogno fito taogno valo taogno 10 taogno hum ny mahagaga. Fa tsy hoe vadinao mamany, vadinao zanany. Antsika olombelogno mivadiky biby. Biby fa mety fa tsy atahotro olo eky atsika fa fa biby natahoragna zao fa zao fa tsy biby eky ataonao fa olo namanao atahoragna. Zahava. Tsaiky madiniky Anosibe igny, babany nandeha niasa, mamany tsy haiko nandeha ia, nandeha nidiran-dreo nivangoen-dreo araiky viavy, araiky lehilahy nipopopoin-dreo naty, araiky viavy izy io naty araiky viavy igny. Ino zegny? Jery atsika lehilahy mahavita sababon-draha tsy manjary. An, kabaronao zegny, sagnatria koragna, velogno amy tsaiky madiniky. Maro rô magnangy aby amy lalagna aby ao, mitady vôla, miala tsigny, ya, maro magnangy mitady vôla. Nagnino anao tsy magnantoro igny, magnano fagnarahagna, zay tadiavinao amian-drônao igny anao koa misy vôla. Igny iny Nosy Be. Hijika atsika à Majunga. I Mainga raiky ty, i babany, asa babaeliny, i mama ty mandeha amy tanimboagna, ny vangony zanany ty, ndraiky navesitra. Tsy haiko tsy haiko combien 13 ans. Vangon'ny laolo ndraiky navesa ho andragnahary izy tatra. Tatra izy nambarandreo teo nisamborigny de iny fakabarin'ny fanjakana. Mama miboaka, vadinao mandeha miboaka, anao mandeha mamango zanany. Lehilahy, fa atahora lehilahy fa tsika grave. Idirantsika koa le zalahy araiky ty. Mampahenakinaka, matafimoe, mampalahelo ly jery. Nandeha nangala koa izy akoho, akoho lehilahy be. Non. Sitrasitra ndraiky amina vinaka, tsy voatery naka tianareo aregna amina vinaka ndraiky. Aia moa sitrany? Ampitsaroviko atsika jiaby mizaha video zay ny mahita magnaraka. Aia moa sitrana mingany lely akoho igny? Izy io misy olo nagnirika izy. Misy ingahy zay. À la Réunion ao hoy ingahy zay nagnirika izy. Za tsy voaligna agnaranany tsendriky ia. Bon, dira zegny ingahy, ingahy io zegny za tafo. Aia masita ny havako aby. Izy nataony amin'akofa, nataony amin'ny tsaiky. Aia sitany? Aminakahy? Sitrany izy nataony amin'akoho igny. Tsy karaha zao zegny nandeha nataony amin'ny tsaiky madiniky karaha ingahy boaka ingahy Tanosy be igny. Nandeha nagnano igny. Sitrany izy nataony amin'akoho igny. Fa akoho boaka akoho boaka Majunga za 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 fa za koa andafoasandreo akoho boaka Majunga za za fa tsy hihinagna akoho boaka Majunga fa atahorako tsao fa nivoangoen'olo fo jiaby e. Ia. Ke io zay koragna hitanao ry havako aby mampalahelo le le toe-tsaignintsika koa. Mampalahelo. Aminakahy zegny moa ino moa kôty natao ingahy igny? Ingahy nilely akoho igny atao ino? Tsisy lalàgna bôka mampigadra olo milely akoho. Kôty nataontsika amin'ingahy mety donc ireo magnangy aby ty donc anareo viavy havako aby mety fa lafo loatra prix-nareo. Asa donc izy koa manambady asa sagnatria koragna asa donc ny vadiny malalaka loatra donc mandray an'izany maletilety izy tsy haintsika azafady fa volagna e ya volagna ka koa ty tsy ampahikianareo ko za ya koa izy manambady koa izy manambady asa malalaka loatra ny vadiny nandeha nizaha koa izy mba maletilety. Akoho zalahy fa tsy metimety vangaigna akoho, akoho zalahy io fa tsisy raha tsy vadian'olo zalahy e. Ah zalahy, tatato koa ny Madagasikara nagnanga hatraiky e. Iny ndraiky tsy hoe raha tsy raha tsy tsisy izy iny fa elaela tsy narignesagna olo nanambady akoho. Tavin-draha samby isany volagniny JB May izy fa nahagagagaga za fa koa atsika managna ray aman-dreny managna zanaka zalahy matatahora zalahy amin'ny lehilahy fa nampikaka atsika ty e! Zay ny managna toetry ratsy azonao fa natahoragna. Raha anao lehilahy be, raha anao velogno amin'ny tsaiky madiniky, misy anvinao an anao andanambady tsaiky, anao fa tsy olombelogno fa fandroaka hum, tsy olombelogno fa fandroaka. Za mahita iry Jocelyne mivolagna malahelo, amiako haky anao Jocelyne. Ameko fisaoragna anao. Managna raison be anao, anao koa malahelo fô anao mama am raha jiaby mandalo, bravo nao Jocelyne. Izy koa olo magnano raha manjary baka isaoragna izy. Olo magnano raha tsy manjary izy volagnitsika izy na zovy izy na zovy izy. Isaoragna anao Jocelyne, mitsangàna anareo Jocelyne. Zahava tanàna fa tanànatsika Madagasikara maloto. Aleva andraikitry nareo, mitsangàna nareo, ataovanareo hita raha mandalo, olo milely tsaiky aby aby io gadra mandramaty. Fotony reo fa tsisy valany zegny reo hiegny amy donia eto, hiegny hiara miara miara monigna amin'olo fotony atahoragna. Atahorana. Anao koa olobe hoe. Anao nagniry tseky. Tseky. Tsaiky 10 taogno. Tsaiky 13 ans. Anao magniry tsaiky karaha igny. Hitanao izy zegny, aminakahy zegny, tsy haiko edy karakory mampahory be anao koa. Anao zegny magniry tseky. Raha anao velogno, velogno tsara amy tsaiky. Tsaiky agnanaovanao izy igny, izy mitomoagny tsy regninao, anao tsy mahinakinaka zegny, sa jerinao tsy mba mi-capter hoe karakôry raha ataoko ty amy tsaiky ty. Hum. Na olo maventy fo fa maman'olo miteraka agnanaovantsika olobe izy mbela maregny marary. Ah, olobe, olo fa maventy mbela maregny marary. Tsy môramôra misôngo zegny, sagnatria koragna. Hum. Ndraiky izy ataonao amy tsaiky. Amy tsaiky, kote tsaiky igny, anao koa misy zanaka an, anao misy zanaka anao, ataon'olo karaha igny, karakôry fitsem-pônao, zanakanao vadin'olo ndraiky maty, karakôry fetsoinao anao baba, anao lehilahy be, amy jerinao. Amina baizina anao, kabarinao velogno am tsaiky anao zalahy aminakahy zegny za matahotro anao atahorako mba eko anao niady na mankobay olo igny naty mba hafahafa ady igny heliko igny ah anareo ny mele nanetiky meso olo igny mba fa haiko heliko igny. Fa resaka rapport sexuel amin'ny tsaiky mampandeha eritreritra aminakahy tsy ampy ampijery, amy za very jery mampandiniky ireo io amizay ma olo boaka ia, eo zegny point karaha ataon'ingahy boaka Nosy Be igny ny lely tsaiky igny, olo boaka ia ma zigny? Ah tsara tsika ato boka mahay, maro olo boka Nosy-Be magnaraka video ty, maro olo boka andafy magnaraka ty, maro olo misy jery magnaraka azy ty. Ke boka ia amizay ma ingahy milely olo tsy ingahy boka Nosy-Be io, zanatanin'i Nosy-Be va vahiny navy a Nosy-Be? Io point tsara mipetraka. Olo navy ao Andendoto Nosy-Be ou zanatanin'i Nosy-Be le olo magnano raha karaha igny? Anareo mitanana Nosy Be io. A anao ray aman-dreny koto managna responsable amy zanaka amy zanaka misy fagnarahamaso amy tsaiky. Anao miboaka koto misy magnaramaso. Problème tsika Madagasikara le zanaka bandone. Mandeha fo izy, olobe mandeha, zay raha tia ataony, tsy haiko io mahavita mandeha te tany mody izy mody, tsy zanakanao tsisy tsisy fagnaragna maso, zegny avy raha jiaby mandalo amintsika io, zanakanao koa misy fagnaramaso, hiboaka izy hainao, antragno izy hainao. Môrômôrô problème tsy de mandalo amintsika loatra fa tsika tsisy fagnaramaso am zanaka tsika abandonné karaha mbala ta tarimy tam des années igny tarimy tam 80 kalalao mila velogno igny ziska izy io tarimintsika baka Madagasikara baka mila velogno mila vary izy matsagna mila vary izy hariva c'est tout. Efa atsika nangataka tiohanagna zanaka. Tsy tsaiky nangataka aboaza. Koa ty mba ataontsika devoir atsika na anao koa misy anao tsisy anao koa ty mipetraka ma place ma ray aman-dreny anao. Bandone loatra zanaka tsika zay vidiany problème amitsika Madagasikara io. Zanakanao mandeha rango maraindrainy tsy hay. Tsy hainao izy velogno, tsy hainao izy fa maty. Tampoka anao maregny zanakanao fa l'hôpital am problème amao anao zay manomtomagny anao problème io boaka aminao. Kôty nataotaontsika limite-ny raha kôty nataontsika fa jaly fa tsy jaly Madagasikara. Jaly fa mare io olo fa ifampihinagna fo tsy hela tavela. Atsika Madagascar zegny ny tavela zao nifampihinagna. Nosy be ne mampalahelo e. Nosy be an. Le problème zo zegny fanjakana tsy magnano asany, le ray aman-dreny koa tsy magnano asany. Izy koa ray aman-dreny mangala place-ny maha ray aman-dreny izy magnara-maso. I fanjakana mangala place-nao maha fanjakana reo magnano asan-dreo. Moins moins ny problème fa raha roe io mirina atsika faly agnamia fanjakana defaut efa problème boaka amitsika ray aman-dreny na zanakanao miboaka tsy hainao nandeha ia nandeha ia hum mampalahelo karaha atao ingany lely akoho igny asany zay baka agnaranany igny ingany lely akoho igny. Ya, ingahy boaka Majunga ny lely akoho igny, Asany agnaranany igny. Na tsy Asany, ataoko Asany igny fa boka fa ya, Asany ny lely akoho igny ke akoho zao zegny fa mampalaignilaigniny raha hihinagna akoho havako aby fa mampalaigny hihinagna akoho. Am raha tsy manjary ataon'olo. Mitsa fanjakana aby io anareo fokonolo. Fokonolon'i Majunga, fokonolon'i Nosy Be. Koa fa tsy hagnano asan-droa ireo, mitsangàna anareo. Hitanao zay koa problème Madagascar zay koa zao io, lehilahy. Hitanao lehilahy zay koa miseky. Izy koa ty manakotra aloha, izy efa tsy manakotra aloha fa manakotra afara. Zegny zegny koa misy kabaro, lehilahy miseky kôtiny aloha igny takôfiny, tsy aloha zay koa takôfindreo zao fa afara. Karaha ataonreo zao ataontsika miseky, mahavavy miseky Bemarivo, miseky amin'ny rano igny. Mahita olo igny, aloha baka takovinao, ah reo tsy manakitra aloha reo fa reo manakotro afara. Hitanao amintsika fa grave mare e, ke ingahy lely akoho igny zegny asany agnaran'ny ingahy igny. Ke mampalahelo mare raha mandalo amintsika fa hita tao bilablaginany moa fa ity zalavako aby. Anareo fokonolo mitsangana mangala andraikitry ko tratranareo olo magnano raha aza ambesanareo fanjakana vonoa direct fanjakana avy izy maty tsô izy tsy maty mba nagnano am zanakanolo koa izy amare vonoa direct izy koa vonigna moins le olo ratsy araiky. Fôtony c'est normal anao zay vao ah za vola igny tsy zanakanao boka place-n'olo igny ataovy amy place-nao zay ty tamy datin'izay ty tamizay mbola zay naditsy zay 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 tsy alana sababon-draha karaha io zay raha hafa mampaditsy zay e miady. Fa tsy anao raha anao velogno amy tsaiky. Izy koa anao nanambady olo maventy agny, maman'olo, nagnolagnolo be, je m'en fous zay tsy mihijiky. Fôtony igny raha fa tsy mademoiselle zegny aty koragna fa tsy haiky zalah. Anao zao agnolagnolo be izy tsy raha maty fa izy malahelo. Azonao? Anao agnolagnolo be, ratsy izy fa izy tsy mahafaty izy fa izy malahelo amy izy nataonao forfait fa tsy haiky robatinao. Avenir antsaiky, rô batinao corps ntsaiky, rô batinao raha magnangy izy jiaby, rô baka complètement tsaiky. Ke anareo fokonolo, fanjakana koa fa tsy angala andraikitry, anareo mangala andraikitry amy zanakatsika, amy zafitsika, fa problème ny avenir ny zanakatsika, rô batin'olo. Ke aminakahy volaniko, izy zany mihoatra nambarako teo igny, amingany lely akoho igny, aia masitrany igny? Akoho igny nivangoany va zay nataony amy tsaiky? Aminakahy personnel zalahy, ambilafo izy nataony amin'akoho e! Tsy hoe ny akoho igny tsy fahignina fa sitasitany nataony amin'akoho. Mety tsy mahazo viavy koa ingahy, mety lafo viavy, asa fa tsisy. Ya, ah, na izy edy mba nisy jery hitako. Ingahy nagnano amin'akoho igny, tsy hoe za ravo fa za mbala misy pitié aminany, za tsisy alahelo aminazy. Tsisy raha zegny mampalahelo za aminany fôtony mbala misy jery kôtikôtiny izy feno isa jerinany fa jaly mety mamango ingahy. Imaginez zegny baka namanao, namanao koa mi problème, misy problème mety andinihanao nagnino moa ingahy ty tafagnano raha karaha ty, nagnino moa ingahy ty tafagnano raha karaha ty fa daika zalaigna amy lafiny ratsy. Non, na tonga igny izy mbala nangala akoho. Misy jery izy normaly, ataoko amin'olo izy ty hoy izy, problème. Aleo izy atao amin'ny akoho hoy izy. Bon, baraka efa nahazo baraka igny zegny izy koa efa nipopopohin'olo, ambilà izy fa igny tsy hagnano koa. Vote. Ino moa article andeha higadraigna izy io? Tsisy article ko manambady akoho migadra. Fagnanaragna ny kôty natao izy, anarigna izy, aza atao le raha ataonao fa tsy manjary raha. Iny fa tsy ataony eky. Fa le milely tsaiky vony esory saina. Na tsika ndesy izy koa ndesiny fanjakana baka fanjakana kôty magnano asa. I tsaiky iny zao ne roboka, izy roboka igny. Isika depuis izy fa tsy nampa normal izy. Le olo gadraindreo gadraindreo 3 mois, gadraindreo 4 mois, gadraindreo 2 ans fa miboaka izy. Andeha hagnano asa igny koa izy. Vonoa sitrany izy. C'est tout. Eo koa zegny izy tsisy haiko olo magnano asa karaha igny. Zay olo milely zanaka aby io, koa tsy zava-panjakana tsara reo io fa reo io tsy olombelogno. Olo fahignina nino fôndreo io tsy fôn'olo, io fôn'ny biby, biby manambady zanaka. Biby sy mifidy raha vadiana, ino fa nataon-dragnahary? Amin-dragnahary io biby samby biby ireo manambady mama, manambady baba, manambady za, mandeha olombelogno, atsika natao hoe misy fady. Fadintsika fa tsy ariantsika, atsika magnano zay raha kotiny atao. Ke anareo zalahy. Za revareva maso tsy haiky. Tsy haiky aminao olobe miboaka mba reva maso tsy haiky. Mba mivoleza koa tegna problème tsika Madagasikara araiky. Hitako, hitatsika jiaby. Le zanaka trop mavozo ray aman-dreny loatra. Zanaka Tsisy mba koragna zegny zanako ty mbo hitandrignesako volagna anazy. Tsy haiky miaraka avy fa voahiliky, voakôfy volagna anazy tsy tandrignesagna, anao koa mba managna place araiky mba agnatin'ny 2 mois, un mois, mba deux fois, trois fois anao mikoragna amy zanakanao, zanakanao mba managna tsisy mba raha hely atahorany koa misy problème mahazo izy, izy tafagnambaranao. Fa amin'ny samavozo anao loatra, amy zanakanao fa tsisy mba respect anao ray aman-dreny amy zanakanao, tsisy mba koragnan'ny zanakanao iny mba marigny aminao. Voatery tsy haiko igny, izy vadin'olo tragno araiky aminany, vadiny vadinao ao izy. Tsy saky nivolagna aminao fôtony anao olobeny igny atahorany, sabo azonao tsara ty volagniko. Misy olo manam-pagnahy agnatin'ny raha ty ato mahazo raha tian-tegna volagnina. Misy olo tsisy fagnahy tsara igny tsy de mahazo raha tian-tegna volagnina. Anareo agnatin'ny tragno, ataoko agnatin'ny tragno araiky. Misy zanaka tarimigna anareo. I lehilahy igny magnano raha tsy manjary amy zanakanao. Zanakanao igny fa misofra. Ty volagna aminao ray aman-dreny fa anao ray aman-dreny koa atahorana. I volagna zanakanao ataonao very jery te mpisaraka anao ndraiky vadinao. Volagna zanakanao tsy tandrignesanao tsy amenao raison tany hely izy. Farany asimentsaiky igny fo zegny problème mahazo izy igny. Tsabo azonao onona. Tsara problème igny assumer-ny. Ratsy problème mahazo izy assumer ndraiky izy maty am problemo igny tsy haiko igny maty amin'alahelonany izy. Fôtony za ozy andeha volagna am papa zeo izy pour rien. Andeha volagna am mama za zeo izy zero valiny. Voatery izy manginy. Tsy mivola fô zay koragna ataony valiny koragnanany zero na izy fa ah papa za mila allez deky izy ah mama za koa allez za tsy ela mitandregny anao tsy haiko tsy manjary tsy haiko misy laginy zegny valiny. Lera andeha volagny tsy nikenao ino ze misy mentalité tsika olobe te atao hoe misy jery loatra te atao hoe manampahaizagna loatra mivadiky magnambanimbany olo le koragnan'olo igny tsy hainao ino anao fa mitsemboko aloloha mivadiky tsy haiky mavozo anao ny tegnan'iza anie zanaka. Koto misaoma miaraka am mamany misaoma miaraka am baba zanakanao tsy mavozo anao. Misy raha ataon'olo izy agny dès qu'izy avy facile izy izy mivolagna aminao. Amaiza le temps hely izy mba koragnany aminao fa zanakanao tsy matahotro anao fa toetsika Madagascar zanakanao tsisy le temps mikoragna ndraiky anao anao magnabegna vava aminany menace. Anao baba ndraiky mama mihinagna aby latabra, zanaka tsy mahazo mihina koa tsy voky mama ndraiky baba, zegny tarimintsika ry olobe mihina aloha. Ny tegnan'izy mitsaiky aby ma tsy fahignana. Miaraka an-table anareo jiaby miaraka mihinagna. Miaraka mitsangana voky, zegny ny atao hoe tarimo fa tsy anao mama ndraiky baba agnabon'ny latabra baba ndraiky mama zanaka mihinam-bany. Anao anie nangataka hiteraka azy igny, kolokoloa zanakanao mba ahaizany izy koa miteraka koa karaha igny ataony tarimo koa izy mitarimy zanany. Tariminao ratsy izy. Voatery izy miteraka. Zanakanany vadiko mahazo tarimy ratsy koa. Fôtony izy taminao tsy tarimy tsara nahazo izy. Ataontsika misy latabla hinanana. Latabla iny tsy saky zanakanao hinanana. Lera izy mabe izy managnanaka koa izy ndraiky vadiny koa kare zanany ampianambany. Fa ireo jiaby miaraka ataonao ensemble raha hohanina raiky hohanina raiky, indesiny tarimy tsara igny izy miteraka karaha igny koa ataony zanany mety ampitombozy tsaratsara an'igny. Zahava zay azy io tamy datiny zay zay ty tambala kely zay tsara mandesin'olobe amy labotiky anao mangalà raha tia alenao zanako wa mangalà tsy haiko ah io hely mba agent de poste sao anao misy raha ty hoaninao tsy ary nahazonay zegny tsy hainay zegny tsy hay feky anao mahita olobe anao mavozo karaha fa mahita biby mahita izy misy raha ty hoaninao anao mahita tsy haiko mihina ty hina tsy saikinao mivola amin'olobe igny olobe miaraka mahita anao fa mamango kofy. Tarimintsika, atsika olobe, atsika tsy biby amy zanakatsika. Fa ianao zegny anao olobe amy zanakanao, tokiza zanakanao, koragna zanakanao, zanakanao facile izy, izy amy problème nany izy mitantara aminao. Ke i le toetsika, atsika olombelogno. Atsika grave grave le toetritsika, le toetry zay ve raha mahamahavaly amitsika io. Atsika samby atsika fo mifamorely mandraora mantsilagny. Tsy hainao raha ty ataoko ampidiko problème za. Ataoko re ty ty tsy normal e. Ataoko ty fa ty tsara. Atsika koa ty ny magie le raha ataontsika milanjalanja izy normal fa tsy normal. Igny koragnanakahy tanao a Madagascar mampalahelo fa matahora atsika aza matahotro biby eky zao fa matahora olo e. Le olo grave io zy tsy ho lavitra anao. Le olo grave io, olo mariny anao, mahita anao miboaka, mahita anao mihitsiky, izy mandeha magnano sababon-draha amy zanakanao. Fa izy ndraiky nambarako igny, olo jiaby tsy mirana. Olo tsy mirana. Misy olo mavita magnano sababon-draha. Misy olo, hein, izy mipetraka amy place mahabe izy amihaja anazy. Fa misy olo ary hoe mahita zegny zegny adala. Efa izy ataondreo dala igny, tsendriky nagnano raha tsy manjary. Anao magnano misy jery ndraiky, anao ny tompon'ny raha tsy manjary. Azonao? Mampalahelo, toetry. Matahora olo, atahora olo, olo magnano tsara kilela, magnano tsara koragna, magnano bon devant mange derrière. Aminao izy anao mivolagna moao anao, efa izy mizaha poe hely amangoeny anao, izy mikoragna aminao igny, anao mety izy mitokiky, Ma tia za ty eh ho anao efa izy tsy makaty efa mitady raha moneny anao ke anareo mama anareo baba mananjanaka areva maso zanaka anao mandeha miasa anao boka miasa anontania zanakanao iny raha nahazo izy teo koragna tsara izy. Fa anao koa mikoragna tsara am zanakanao ambarany anao raha jiaby mandalo eo. Fa izy menacenao tsy ho regninao raha efa ho regniny amin'olo agny kam camarade agny izy mitete fôtony matahotro izy. Misy raha ndraiky kôtiny agnisanao izy mare koa misy raha ataony tsy normal isa mare izy bakô tsy ataony eky raha igny mare. Fa mamopopoko ambilahy fa zanaka tsy esclave. Zanaka zay tsy natao hivonina. Izy koa la ataony tsy normal ambaranao izy ndraiky ambaranao izy indroa ambaranao izy telo mety kasihinao tagnana hely izy. Mba koa hainy tsara raha nataony iny tsy mety. Zay tô mitalimy olo ambara izy premier fois ambara izy deuxième fois troisième fois regle compte nany na izy popoinao tsy voninao popoinao izy. Mba ho tambitambezinao koa. Iny raha nataony igny tsy mety. Karaha zegny hafatra anakahy ry havako aby fa za io nagnampita amy raha mandalo, nagnambara ny tsara, nagnambara ny ratsy. Anjarantsika misivasiva igny izy fa atsika Madagasikara miangana, mitsangana fa problème ho avy amitsika. Izy io koa fanjakana nitsikoriky ino katy. Hitanareo problème iny, anareo testendreo hely karakôry variation nareo amy katy iny. Mihetsika ireo côté ato fa tsy mihetsika ireo côté ato. Azonao? Fa nidirandreo Tananarivo amy katy. Telo ny gadraindreo, tsôta reo vao samby telo naboakandreo hitadiavandreo motif zegny fôtony Flavio nagnano video igny nahitanay sôragna anao mon frère Flavio nagnano video igny sôragna be fa anao koa tsy nagnano tsy hitanay zegny rahalahy bôka aminao nahitanay zegny sôragna be koa misy vaovao mon frère aboaho fa zay mahita tsara raha atao isaoranay isaorako zegny anao igny amy vaovao naboakanao Flavio merci mon frère. Ya tsara nataonao igny. Ke anareo côtier mila vonigna miomba fiainagna nareo fitadiavanareo vôla. Moindre geste nareo ao zao nangigny avy aminareo la guerre ny katy igny. Avy aminareo magnamboara nareo boka Majunga, Ambanja. Nosy Be, Sambava Antalaha Andapa Diego jiaby io nareo jiaby mianakà ty magnamboara nareo fa ho avy aminareo like izy io fa no Taninarivo izy miala baka Taninarivo dilandreo zegny Majunga fa za ndraiky matoky anareo ao ireo koa nitsokoroka ka aty ndraiky avy la guerre io anao koa ty tady la guerre io tsara président. Atsokoria ka ty fa anao mahita olon'ny Mad olon'ny côté hitsangana fôtony iny plaisir andreo. Ireo tsara nandeha mivaravara anareo fanjakana nitady vola ny katy. Tsendriky ireo côtier tsara nandeha amy tanànanareo nandeha nitsokorika pomme de terre, carotte nareo ty mampody problème zay tsy nagnino ma tsokorianareo raha hoanin'olo ma. Atsika jiaby ty gasy araiky. Oui, fa atsika samby amin'ny raha mazatsa izy. Atsika samby amin'ny culture ananantsika jiaby io. Ka anareo koa ty tady la guerre latsaka, sokorianareo katy. Fa io tsy miragna raiky la guerre nareo t'Antananarivo nataonareo teo io, sur fleur tsy haiko ino dozy aby marereny igny araiky latsaka anareo koa nitsokoroky katy io. Koa tianareo anareo hiady. Mitsokoria katy anareo fa vagnono anareo. Io hadinareo mifagnanitra anareo jiaby samby adala ô. Fa anareo ndray koa tsy nitsokoriko katy io. Anareo io plaisir an'olo avaratra. Olo mpiasa bureau, pardon. Fanjakana. Olo maventy mihina katy io se plaisir. Olo reo fanolo lahy andeha morengy, ireo tsy mahazo katy, ireo tsy andeha morengy, ireo mahazo katy, ireo mandeha morengy, ireo tsendriky nisy olo mpihina katy. Mitadiady amin'olo izy avao ny katinany, ndraiky olo mihina jamala ke. Izy mpihina jamala ndeha tady amin'olo tsisy. Tsy raha tsokorinao izy. Izy koa tsokorinao. Mihenjika izy mihenjika tsy avoatananao. Ke tsara atsika tsy fampikotsoko tsokotsokoriky namana. Tsara olo mifagnaja, hajanareo côtier. Fa tsy zay raha itadiavanay vola côtier mila tirehinareo, mila voninareo. Côtier tsendriky nankonkono varavaragna anareo maventy. Amaiza vola ny katy zay. Zay problème mandalo ataonareo source boaka am katy. Misy olo magnoligna re, ya izy io baka reo mina katy aby io fa ngo ny degré ny katy da azala. Anareo koa fa titady raha itadiavanareo ady defa andesinareo article voalohany katy. Misy olo nagnoligna re, ya io degré ny katy. Azala. Aza atao karaha zay koragna zalahy e. Fa raha izy fo nagnano adalagna igny fa aza ampidirinareo ao katy, katy mahay mikoragna ndraiky anareo fa olo ihinagna sary very jery daiko atanareo katy. Anareo mitsakarika ady e. Fa olo koa mitsokoriky mahazo. Tsokorinareo katy fa ny voninareo lavania e, fa naty. Voninareo secret-ny naty. Itsikoroky katy koa nareo zio io. Tsy haiko fa raha nareo jiaby ao e. Sokorenareo katy fa io fialamboly Madagasikara, fialambolin'olo côtier. C'est katy après midi reo tranquille reo mihina katy reo tsy mi-derange amin'olo. Zay olo managna moyen izy mihinagna, zay olo tsisy moyen izy mipetraka. Anareo magnano asanareo tsisy olo mi-derange anareo. Anareo mangalatra volamena, tsisy olo mivolagna anareo. Anareo mangalatra bois de rose, tsisy olo mivolagna anareo. Anareo magnano alta anareo, tsisy olo mivolagna. Ambilà zehe ndraiky revonay ndraiky katinay. Tsisy olo fampiderange. Zegny edy koragna mety ataonay. Laisse tranquille ma vivre. Laisse tranquille. Reo vivre normal. Ireo tsy mi-derange olo, anareo tsy mi-derange ireo. Fiainantsika mandeha normal. Aza tsokorinareo zay de go e. Am plaisir anay. Fa zay tsary nitsokoriko olo. Anareo hitadiady aminay. Tsy hainay ino problème nareo aminay baka côtier. Zay ka côtier koa tsy mitsokorokoro e. Oh, kabaraiky mandalo katy. Olo magnano raha tsy manjary ikaty azon-draha. Aa zalahy, nagnino loatra makaty ty? I olo amin'adalagna anany, izy nagnano adalagna anany igny, fa tsy katy ampidirinareo eo. Zegny edy ninakahy igny hafatra fa maromaro raha ataonareo. Aboahanareo reo ngiaby jiaby nigadrainareo mikaty igny aboahanareo. Olo mamono olo dahalo mamono olo jiaby tsy hitanareo. Olo misy olo mivarotra katy iny mamelom-bady aman-janaka, magnefa tragno, amy vadiagnandreo, amy velon-tegnandreo, nde samborinareo pour rien nigadrainareo. Nagnino ma reo tsy namianareo lamandy? Eh, anareo manomboka amy fanjava ry o amy le 5 fanjava avy ry fa tsy hitanay nareo mivarotry katy eto fa tsisy olo taloha. Tsisy zay fa korokorokoroko karaha magnaboaka aomby agnatin'ny vario iny ndefa manambinambitry fo. Aza atao karaha zay fa olombelogno ameza zon'azy. Aleo mifagnaja. La loi io tsy natao ho eninareo maventy fô la loi nataon'olo jiaby na maventy na madiniky na olo adala na ny tsaika ampitoviza olo fa olombelogno zegny edy avy Zanakary havako aby e tsaratsara zegny mazava tsara zegny avy amy lohanareo fa zay tsy kajo volana tsisy olo mavita mampangigny zay eto na zôvy na zôvy. Na anao tia zahay na anao tsy tia zahay, zahay mivolagna fo eto. Misy raha volagninay zahay mivolagna. Tsara raha ataonao isaoragna, ratsy raha ataonao volagninay. Ke igny hevitra anakahy mandeha amintsika jiaby, isak'olo magnaragnara maso fa na e grave Madagasikara e, hany hohanin'olo fa tsisy. Problème mitsangana sanandra. Ok ok tsam tsara bisous anao fa navy agny hafatra.